Ao anatin'ny fotoam-piadiana tanteraka ny ivotoerana famongorana ny Valala eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tafiditra indrindra anatin'ny vanim-potoana mampisy ny Valala isika izao noho ny toetr'andro mifanaraka tsara amin'ny fipoirany. Tsy mandry andro, tsy mandry alina ireo tompon'andraikitra rehetra manoloana izany. Ho fijerena ny toe-java-misy ary dia nanatanteraka fidinana faobe ny fotony ireo tompon'andraikitra dia Andriamatoa Tale Jeneraly, ny Talen'ny Serasera, ny Tale Teknika sy ireo delegasiona niaradia amin'izy ireo. Nisedra lalan-dratsy izy ireo nefa tsy natao asakana ny asany izany, toy ny fiakaran'ny renirano tao Bevoay sy Maharivo, faritra Menabe. Toerana maromaro no notsidiana ao anatin'ny faritra fitombony Valala dia ny faritra Atsimo Andrefana, Androy, Anosy ary Menabe. Tamin'ireo toerana notsidiana dia nisy ny dinidinika fametrana ny paikady matotra anatanterana ny asa izay niarahana tamin'ireo lehibe ny farim-piadidiana arovana amin'ny Valala. Tombim-pamaharana maro no notsidiana, toy ny tao Beahitsy, distrikan'ny Ejeda, ny tao Andranovory ary ny tao Ampandra, distrikan'ny Morondava, izay nahitana ny fiainan'ireo mpamony Valala izay misedra zavatsarotra sy mafy tokoa. Fomba fiadina ato zany a mizara manao ligna zany zahay manao barrage amin'ny Valala, ny antsasany zay ekipa zay zany ao ambony ao amin'jefanao mahazo an'igny i plateau 4 igny ambony ao dia ny ekipa sasany ato ambany misahana an'izay Valala zay mivoaka avy ao tatazany avy ato ambany. Isorina ihany koa ireo tantsaha nanaiky niara-ny salata amin'ny ivotoerana amin'ity asa famonom-balala ity. Amin'ny ankapobeny dia mbola voafehy tsara ny ady amin'ny Valala amin'izao fotoana izao. Fa raha resaka hoe dégâts sur culture zany mbo tsy nisy aloha hatramin'izao ny olo nitaraina hoe potika ny azony fambolena tsy ny Valala. Sy atahorana ohatrany isataona moa zany satria hita hoe voafehy dikan'izay zany afaka mampitony ny tantsaha azo antoka zany raha mbola mity taona ty fa tsy hisy andiany forona. Mampanantena hatrany ireo tompon'andraikitra fa hanao izay tratry ny heriny anatotosana ny asa mba hitazonana hatrany ilay teny faneva hoe famonom-balala voafehy, fambolena sy fiompiana mahomby.